Tompoko lahy sy tompoko vavy, hagnano antso avo amintsika jiaby amin'ny commune urbaine Sambava sy amin'ny fivondronana Sambava, zaho Iamonjafy Marcellin. Ny antony, misy raha efa miala amin'ny fagnanaovagna azy ny misy amin'ny propagande communale ka tiako misintogno ny eritreritra mba tsy hisiany sagnatria ny vava ladin'ny lela raha mety tsy ho tsara. Zah koa mivôlagny zegny, tokony mahazo noho ny olo, fô zaho nitariky grevy tam 91 ty, zaho agnisan'ny nanôgno olo tam 2002, nagnano résistance ny CRN nanomboky 2004 niafara tam 2009, nihinagna fesagna ny equipe. Ny ampatsiahivagna azy. Lesogno hafa ny discours de la propagande de grève, hafa ny discours de la propagande électorale. Je répète encore une fois, aheriky indray mandeha, hafa ny discours. de la propagande de grève sy ny discours de la propagande électorale. Ny ahaizan'olo araiky intelligent, hainy magnontany raha tsy hainy fa tsy magnanognano foana izy. Ino no tiako aviagna? Mitandrigny radio. Jiaby zahay ary mahita maso ny raha misy. Hiala, hiala ny magnano kabary mahatafitohy ny sasany. Na dia mieritreritra aza ny olo nagnano azy fa hoe manosiky Satria zay ny terme nambarany olo. Manosiky savaly bohongotro zahay ka tsy maintsy magnanigny anaoviko azy pour booster le savaly ampavitany mihazakazaka manao. Tsy mety amy tanàgna Sambava ary tsy mety. Amin'ny famaritana na définition nagnamboaran-Jagnahary tanàgna ty. Tsy mety. Hitanandry vinagny rano efitra koa ny maminagny tany araiky. Ary rano dia fiaignan'ny zava-maniry, ary zava-maniry anisan'izay ny olombelona. Zay no mahatonga olo tonga mandeha sambava na vahiny avy lavitra aza. Ka vao maika ve atsika Gasy. Tonga eto dia hiavokava? Tsy mety. Dikan'izay ny anao ty hiady amin'i Zagnahary nagnano tany ty. Tany ka misy rano hiviloman'olo. Olo jiaby kristianina aby a Madagascar. Miherigny zaho mikoragna tantaran'i rano miboiboiky. à la Mecque. Izy kony rano raha tsy diso za zay fitadidiako nagnambaran'iza i Jeso Kristy i Bari nirahiny nandeha ankiaka mitondra Jeso Kristy satria tsy kehin'ny juif fa tsy hainy babany dia hitady rano satria mila rano misy lion amin'izy io nandeha fô izy napetrany ty zanany andeha hizaha rano izy alabisasina azy tagny nanipatipaky zaza io niboiky rano miboiboiky izy akao tsy lidry Olo jiaby eran'izao tontolo izao mandeha Lameka malaka amin'ny rano satria ranomasina. Atsika aketo nataon-Jagnahary. Zagnahary ho zaho. Atsika eto. Rano efitra maminagny tany araiky. Izay no mahatonga tany ty mamokatra satria misy rano efatra moron-drano automatique fertile ny tany. Dia ny olo avy eto ndreky, atsika mila havana. Ny olona avy eto hiavokavahana dia mbola magnerin-teny izahay amin'ny maha fotsy loha fa fotsy boky tanan-doky. Ajanògno izy ka raha manjary atao. Fô tsy ny fanitihagna olo, fagnitsikitsahagna zon'olo agnatiny zegny. Tsy zegny ny azahoagna. Vato amin'olo. Olo misaigny aby olo aby erany sambavany ty fa tsy olo tsy misaigny. Araka ny fetreiny. Ny pique ndreky azo atao am propagande. Fô, fô, aheriko intelo, fô, i fomba io mety hiteraka Raha tsy manjary entre ny groupe ajanao ajanao re azafady aminandre zandry aby aza mitory hoe mariny ampitondra na mpitondra zahay de ze tianay atao atao efa nisy tantara anie 2002 teto e fa enga anie tsy ho tonga amizay. Enga anie tsy ho tonga amin'izay. Heno isaka mikabary na ankalamanjana na amina radio, tsy maintsy manity hono fo. Izay no le volagniko hoe afa ny discours de propagande ny grève sy ny discours de propagande électorale. Tsy mitovy raha zay. Za tsy hivolagna. Satria za tsy tsy juriste de formation fa za ndraiky mahay mamaky teny, za tsy vôlagny zegny fa ny fagnanaragna ataoko fa za ka mivôlagny zegny nahazono vu ny raha niaigny tsy nataoko. Ave faharoa, fahatelo, ny olo tsy mahay budget tantanigny amy commune, tsy mahay ny lalàgna, Ny fomba fampidiram-bola amin'ny commune agnatin'ny centralisme be tsy hay fagnanaovagna io fô ny magnano propagandy midedrigna raha en dehors amizay fô ny olo mahay azy sy ny olo avy nitondra ka mahay azy izy tsy magnano promesse d'ivrole hainandre raha tiako koragna koa Magnano antso avo. Misy ka raha azo atao ny mampijanona azy. Ajanony re ry zandry abe ny manity ny sasany. Isaoragna ny equipe nao Jean Nicolas Judicaël. Mbola tsy namaly anie. Fa izy ka mamaly anie io. Ambory zay olo maventy. Satria karaha tsy olo-baventy eky zay agnarany satria tany misy olobe tsy miady zaza miobalina antsika voandritsy na malinalika place-n'olo-maventy isaoragna ary aza mamaly programme-nandre fô koragna ho any antsika fokonologno mitandregny Magnanaova mihonkongoa tsara be, magnonohono, mandiniky raha koragniny amgnano ny mpagnano propagande. Fô izy ka zalahabitry, zalahabitry, havagna, anabavy, reny, dady, baba, zama, sy ny sisa sy ny sisa. Olo koa fa magnano raha hampiady taranaka antegna, henan-dreny toy. Antso avo nataoko. Tsy za ny farany manam-pagnahy, za aza ny olo-tegna na nikorontagna teto ka fa misy raha tsy tiako. Fa za abusé io amin'ny maha misy volo fotsy za. Zaho dia magnano antso avo. Ajanao eky zany lahy izy ka tsy tsy efa discours magnanigny fogna ny hainao. Izy ka tsy magnan'igny fa ndraiky akory atao. Anao kony anie mba tsy avy amin'ny tany ty eto manao midredran'olo hafa karazan'olo hafa io. Tsy tianay midredragna karazan'olo zahay olo maventy aketo. Magnontania anao olo maventy aby zokizokinay aby io. Magnontania finomagna anao. Magnontania. Tonton Filou, magnontania zokibe Sigo Jean Paul, tsy tianjareo raha magnano io. Fa zare efa be zokinay lavitra, mangigny zare. Trafon-kena amiagna mahery, am-bava homagna. Am-po mieritreritra. Tady atoraka. Tonga amin'ny tandroka amin'ny amin'ny tandroka omby. Teny atsipy, tsy izay izy, teny atsipy am-pon'ny mahalala. Tady atoraka amin'ny tandroka omby fa teny atsipy am-pon'ny manam-panahy. Misaotra tompokolahy. Misaotra tompoko vavy mbola asiako hely pika am farany. Nanjovy anao mpagnano izy io anagnan'olo maro kilema ratsy nofo olo tsy mivôlagna. Fagnontaniagna mipetraka farany sa tianao hitindràgnin'olo koa kilemanao io dia mifanjevo eto atsika. Zay ny tsara. Andriamatoa, hafatra ho an'ny Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena, Vice Président en charge ny province-n'i Diego, ny député Mamangy Norbert. Izy karaha mba manjary recadrer igny izy zandry lahy, mbô recadrer-o edy. Fô marary tadignin'olo. Maharegny raha koragna. Eky hamaly hiteny anahy zay mahazo mamaly jusque mitsikera raha jiaby momba za fa za tsy hamaly zay tsy mamaly fona. Tsy hitovy monsieur le maire sy ny équipe ny aboly jiaby ka. Agnano nanaovagna azafady aherigny indray mandeha. Tady atsipy atandroko aomby teny alefa ampôniny mahalala. Misaotra tompokolahy. Eny katratra.